Andriamanitra rainay izay an-danitro misaotranao indray izay raha menao izao fotoana izao, afaka hiara-mandinika ny amin'ny teninao izay mampianatra anay ny lalan-kizoranay, satria maizina ny lalanay raha tsy eo ny teninao. Samy mihevitra ny tenanay andeha amin'izay fantatra efa mety manko izahay, kanefa ny heverina efa mety mazana dia izay mahasoa ny tenanay fotsiny ihany fa tsy mihevitra ny hafa, noho ny fitiavan-teny efa misy eo amin'ny fiainan'ny olona tsirairay. Fa saingy izao efa eo ny teninao manoro hevitra anay, manoro lalina anay, ary ampo anay ny mankatoa izany mba hahatsara ny fiainanay, ary indrindra Tompo aminay izay efa nandray ny famonjenao amin'ny Kristy Jesosy Tomponay, dia ny teninao ihany no faniliny tongotra izy fanazavana ny lalanay. Koa dia misaotra anao izahay. Avia ary Tompo, avia tario ny sainay hianatra ny teninao, ary meonay ny hery hoentinay manatanteraka izany voninahitra ny anaranao. Amin'ny anaranao Jesosy Tomponay no angatahana izany. Amen. Hoy aho tany am-piandohana hoe isan'ny zava-dehibe indrindra eo amin'ny fiainana no dinitsika an'io dia Korintianina 1:7 manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 9:9. Tsy hafa izany fa momba ny amin'ny fanambadiana. Ary raha vao resaka fanambadiana no resahana dia mazava loatra fa tena fototry ny fiarahamonina mihitsy zany. Fa rehefa mikorotana ny fanambadiana dia mikorotana ny tokantrano, ary rehefa mikorotana ny tokantrano dia mikorotana ny fiarahamonina, ary rehefa mikorotana ny fiarahamonina dia manjary helo izao tontolo izao. Ary noho izany dia tsara indrindra ny andiniantsika mikasika izany fanambadiana izany. Eto nefa dia averiko indray fa io antsika kristianina indrindra izao fampianarana izao, ho antsika kristianina indrindra ka ho ampiarintsika eo amin'ny fiainantsika kristianina, ary dia ampianarintsika ny hafa ihany koa. Sarotra amin'ny hafa ny mankatoa izao raha tsy efa nanaiky an' Jesosy izy. Ary zany indrindra mahatonga antsika hitaona ny olona handray ny famonjena aloha, zay izy vao afaka manaiky ny lalàna ny fanjakan'Andriamanitra. Vakitsika ary ny Korintianina 1:7-9 amin'ny anaran'ny Tompo no amakintsika izany. Ny amin'ny fanambadiana ary ny amin'ireo zavatra nosoratanareo dia tsara amin'ny lehilahy raha tsy mikasy behivavy akory izy. Nefa noho ny fijangajangana dia aoka ny lehilahy rehetra samy hanana ny vadiny avy, ary aoka koa ny vehivavy rehetra samy hanana ny vadiny avy. Aoka ny lahy hanao izay mety atao amin'ny vavy, ary mba toy izany koa ny vavy amin'ny lahy. Ny vavy tsy manam-pahefana amin'ny tenany fa ny lahy, ary mba toy izany koa ny lahy tsy manam-pahefana amin'ny tenany fa ny vavy. Aza misara-pandrina ianareo raha tsy amin'izay andro sasany hifanekenareo ho andro ivavahana, nefa mbola iraisinareo fandrina indray, mba tsy hakany Satana fanahy anareo noho ny tsy faharetanareo. Fandeferina nefa nanaovako izany fa tsy mandidy aho, fa tiako ho tahakahy ny olona rehetra, kanefa samy manana izay fanomeza-pahasoavana ny men'Andriamanitra azy avy, ka ny anankiray toy izao ary ny anankiray toy izao. Fa hoy izaho amin'ny tsy manambady sy ny mpitondra tena kosa, tsara aminy raha mitoetra tahaka izy. Nefa raha tsy maharitra izy dia aoka hanambady ihany, fa tsara ny manambady noho ny ho maimay. Ary ny manambady dia didiko, efa tsy zafa ny Tompo, aoka tsy hiala amin'ny lahy ny vavy. Nefa raha misy efa niala dia aoka hitoetra tsy manambady izy na aoka hody amin'ny lahy, ary ny lahy aoka tsy hiala amin'ny vavy. Fa amin'ny sisa dia hoy izaho, fa tsy ny Tompo, raha misy raha lahy manambady tsy mino, ary mety mitoetra amin'ny ihany ny vavy, dia aoka tsy ialana izy. Ary raha misy vehivavy manambady tsy mino, ka mety mitoetra amin'ny ihany ny lahy, dia aoka tsy ialana izy. Fa ny lahy tsy mino dia fa masina ao amin'ny vavy, ary ny vavy tsy mino dia fa masina ao amin'ny rahalahy. Raha tsy zany kosa dia tsy madio ny zanakareo,
fa raha izany dia masina izy. Fa raha ny tsy mino no miala, aoka izy iala, na rahalahy na anabavy, dia tsy voafehy am'izany, fa Andriamanitra efa niantso antsika amin'ny fihavanana. Fa ahoana moa no ahafantaranao raha vehivavy vonjena ny vadinao na tsia, ary ahoana no ahafantaranao raha lehilahy na ho vonjena ny vadinao na tsia? Ray Masino manamasinana amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Ny fitsipika voalohany hitantsika eto dia ny hoe tsara amin'ny lehilahy ozy tsy mikasy behivavy akory izy, zany hoe iomoka izy, tsara aminy zany ho izy. Dia hoy ny sasany hoe ho an'ny olona manana fanomezam-pahasoavana ihany zany ekena tompoko, satria sahazarazarena samy hafa ny fanomezam-pahasoavana, ary zany indrindra no nylazany Paoly amin'ny 7 hoe nefa samy manana zay fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra azy avy, ka ny anankiray toy izao ary ny anankiray toy izao. Fa ny momba ny fanambadiana dia tsara ny milaza eto hoe aoka ny lehilahy samy ahana ny vadiny avy, ary aoka ny vehivavy samy ahana ny vadiny avy. Am'izao fotoana izao dia misy ny ady hevitra be ihany, ny amin'ny hoe azo atao ny mampirafy rangaty fa nahoanako, ary le namana anankiray zay aza tadidiko ny tenenany tamiko hoe manginy ianao ozy fa i Abrahama ane ozy nampirafy, ary za koa mampirafika, de zay rolahy zany miara-mipetraka rehefa ny an-danitra. Izao anefa tsy Andriamanitra no nanao tamin'ny Abrahama hoe mampirafesy ianao, fa fantatsika ny tantara fa voaterina ny roka an'io vadiny faharoa io Abrahama, ary ny fampirafesan'ny Abrahama no mbola fototry ny ady mandraka androany eo amin'ny Israelianina sy ny Palestinianina, satria samy miambo tompony tany Kanana ny rotonta, satria samy taranaky Abrahama izy. Eo koa ny fisarahana ny hoe ko raha samy taranaky Abrahama ary izy nataon'Andriamanitra hoe Israely, satria ny tany Kanana dia nomen'Andriamanitra ny Israely. Ary ny taranaky Abrahama tamin'ny Sara vadiny, i Abrahama niteraka ny Isaka tamin'ny Sara, Isaka niteraka ny Jakoba, ary Jakoba natao hoe Israely. Ny taranaky Jakoba natao hoe zanak'Israely. Tinambara zany dia izao, tsy nasain'Andriamanitra nanambady maro ny olona, fa tokana ihany samy ahana ny vadiny avy, anankiray dia anankiray ihany ny vadiny lehilahy. Mazava loatra fa hatrany am-pendohany zany. De eto sika dia manao fanamariana, raha ohatra ka ilay Andriamanitry Abrahama no Andriamanitry ny reo rahalahintsika Silamo, de mahagaga ihany. Raha ohatra ka Andriamanitry Abrahama, Andriamanitry ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao, milaza hoe tokana ihany vadin'ny lehilahy iray, ary tokana ihany koa ny vadin'ny vehivavy iray, de mahagaga raha ohatra ka hamela ny olona mpanaraka azy hanambady maromaro izy, satria fantatsika rehetra fa reo avantsika Silamo dia mahazo manambady maromaro izy rehefa velon'ireo vadin'ireo. Ary eo zany de efa misaraka sahady ny fampianarany soratra masina sy ny fampianaran'ny Coran, de anjarantsika ny mifikitra am'izay efa nampianarana antsika, dia ny mahatonga antsika vady mahatoky fidèle amin'ny tokantranontsika isika. Ny anankiray koa zay fampianarany omeny eto de ny hoe ny firaisan'ny lahy sy ny vavy ao anatin'ny fanambadiana, ao anatin'ny fanambadiana ho ia, fa tsy ivelan'ny fanambadiana, dia tena araka ny sitrapon'Andriamanitra. Indraindray manko misy ny sasany manontany tena, satria ao ny olona tsy mandraharaha fa de miray am'izay tiany iraisana. Ao kosa ndray ny olona tena manamaso tena loatra, de very ny fanam'vadiny aza no iraisany, de ohatrany hoe manoty izy, ohatrany hoe tsy madio ny firaisany amin'ny vadiny. Eto anefa de hitatsika fa nay Paoly aza de milaza hoe amin'ny fotoana zay fanarahanareo ihany ianareo vao misara-pandrina, amin'ny fotoana ifanarahanareo ivavahana, mba tsy alay-panahy ianareo ka sanatria andeha hijangajanga noho ny fakany Satana fanahy ianareo. Ny anankiray de ambarany koa ny hoe tsy mandidy ianareo anefa aho izy, fa izao ihany tiako tahaka ny olona rehetra, kanefa zao aoka samy andeha amin'ny fanomezam-pahasoavana ny menazy. Paoly apôstôly manko raha nanoratra izao izy de tsy nanambady izy, ary raha dinina ny tantaran'ny Paoly apôstôly dia angamba ho isika
angamba isika hoe fanga Paoly apôstôly anga tsy nanambady, tena tsy nanambady mihitsy Paoly apôstôly, kanefa mety ho efa nanambady ihany izy tany aloha, satria isan'ny Sinedriona izy, ary raha isan'ny Sinedriona izy dia azo lazaina fa nanana ny tokantrano ihany ko izy. Ary zany indrindra raha mijery ny ao amin'ny asan'ny apôstôly sika, asan'ny apôstôly 4:20 dia izao ny voalazany hoe ary izaho efa nihevitra tao am-poko tokoa fa tsy mety raha tsy manao zavatra maro anohitra ny anaran'i Jesosy Nazareta, sady nataoko tany Jerosalema zany ka maro ny olona masina no diko tao an-tranomaizina rehefa nahazo fahefana tamin'ny lohan'ny mpisorona aho, ary raha hovonoina reny dia mba nandatsabato nanaiky izany koa aho. Tsy afaka nandatsabato izy raha tsy isan'ny Sinedriona, kanefa ny Sinedriona dia nanana ny vadiny avy. Ary zany mahatonga mpandinika soratra masina ilaza hoe Paoly apôstôly ngamba efa nanambady izy, saingy asa namaty vady izy nahoana, fa eto izy de milaza hoe tiako tahaka ny olona rehetra kanefa samy manana izay fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra azy avy. Ka ny anankiray toy izao ary ny anankiray toy izao ilazany hoe tiako hitoetra tsy manambady tahaka ahy, ny tiany holazaina radinitsika ny momba ny soratra napetrany. Noho izany eo anatrehan'ny soratra masina dia na manambady ianao na tsy manambady ianao de tsy misy tsiny eo anatrehan'Andriamanitra akory zany. Zao anefa hoy izy amin'ny tsy manambady hoy izy sy ny mpitondra tena, zany hoe ny selibatery zany na ny mativady, de hoy izy hoe tsara aminy raha mitoetra tahaka izy. Ary eto miverina hoe mpitondra tena, de hoe mpitondra tena tahaka hoy Paoly, fa i Paoly dia everina fa mpitondra tena izy arak'izay efa nazavaina tamintsika teo aloha, araka ny mpandinika ny soratra masina sasany. Fa de zao am'izao fotoana zao izy aloha dia tsy manambady, na tsy nanambady mihitsy izy na mpitondra tena satria mativady, fa tahaka ozy tokan'izy zany. Nefa ozy raha tsy maharitra izy de aoka nambady ihany, fa tsara ny manambady noho ny maimay. Zany hoe ny firaisanao noho ny fahamaimaizana, fitediavanao iray amin'ny olona, amin'ny lehilahy na amin'ny vehivavy noho ny fahamaimaizana de hiteraka fijangajangana. Ary noho izany raha tsy maintsy iray amin'ny lehilahy na amin'ny vehivavy ihany ianao de aoka ho amin'ny vadinao, ary zany mahatsara ny hanambadinao. Ny manambady de didiko hoe aoka tsy hiala amin'ny lahy ny vavy, nefa raha misy efa miala de aoka hitoetra tsy manambady na aoka hody amin'ny lahy izy. Hotsarovatsika aloha ny zava-misy tao amin'ny Korintianina, fa ny Korintianina mazava loatra fa talohany midiran'ny Paoly tany Korinto dia jentilisany olona tao. Ary rehefa jentilisany olona tao, nandray ny filazantsara ny olona tao, rehefa avy eo misy ao amin'ny tokantrano anankiray, misy ny lehilahy tsy nandray ny filazantsara fa ny vehivavy nandray azy, misy koa ny vehivavy nandray ny filazantsara fa ny lehilahy tsy nandray ny filazantsara. Hanika ao anatin'ireo olona ao Korintianina tonga kristianina ireo dia ambaran'ny Paoly hoe na tsy niova fo aza ny vadinao de aoka tsy hiala aminy ianao. Misy manko ny sasany manao hoe rehefa tsy bebaka ianao de ariko ianao de aka ny olona mibebaka. Tsy ekeny zany, tsy ekeny soratra masina mihitsy zany. Tandremo sao ianao mihevitra hoe izy tsy na tsy mety mibebaka ko tsy mety miova foko manjary tsy miady ny atao trano ato, fa nde ariko izy de akavady miova fo aho. Tsy ekeny soratra masina izany, tsy ekeny zany. Ary zao nambarany hoe raha misy raha lahy manambady tsy mino ary mety mitoetra aminy ihany ny vavy de aoka tsy ialana izy, na miova fo izy na tsy miova fo izy. Rehefa vadinao ara-dalàna izy dia vadinao zany, tsy ilaina mihitsy ny hoe hitady vady hafa ianao. De tahaka zany ko ny vehivavy ozy, raha tsy mino raha lehilahy aza miala ianao, mijanona eo ihany ianao. Inona ny antony izy? Satria na ny lahy na ny vavy rehefa pino ny vadinao dia eken'Andriamanitra hoe ho voatokana ho an'Andriamanitra ihany ko io vadinao io.
masina ho an'Andriamanitra ihany ko io, ary ny zanakareo koa dia masina ho an'Andriamanitra ihany ko ny zanakareo. Ary zany no mahatonga ny lalàna eo amin'ny fiangonana ankehitriny ny amin'ny hoe rehefa mpandray ny fanasan'ny tompo na ny ray na ny reny dia ekena atao batisa ny zanany. Fa raha ohatra kosa ka tsy misy mpandray fanasan'ny tompo izy mivady, dia tsy eken'ny fiangonana inaovana batisany zanany, satria izaho sy ny ankohonako raha tsy mbola nolotena ho an'ny tompo ray na ny reny farafaratsiny, dia tsy mety tsy miatra lay hoe izaho sy ny ankohonako dia anompon'i Jehovah zahay. Ary noho izany izy de izao, raha ohatra ka tsy pino ny vadinao, aza mitady hisaraka mihitsy ianao, fa ny anjaranao dia matoky lay teny nylazain'ny Paoly hoe minoan Jesosy tompo de hovonjena ianao sy ny ankohonanao. Fa ilay mpianatra anymaizina tany Filipy tokoa anie, izy no nahita ny voninahitr'Andriamanitra ary nahita ny asan'Andriamanitra tao amin'ny tranomaizina, de izy no nitondra ny Paoly nakany aminy ary nilazan'ny tompo hoe minoan Jesosy tompo de hovonjena ianao sy ny ankohonanao. De mazava loatra fa isy ny ankohonany mihitsy tokoa no novonjen'ny tompo. Fa eto no misy zavatra anankiray, ny 5:10, raha ny tsy mino no miala, aoka izy iala ho izy, na rahalahy na anabavy de tsy voafe amin'izany, fa Andriamanitra efa niantso antsika amin'ny fihavanana. Io hoe raha ny tsy mino no miala io, ahoana moa ny tena dikan'izany? Misy olona ary tena efa nahitan'izany mihitsy ary avana, efa nahitan'izany mihitsy aho. Raha nitoriteny tany amin'ny toerana anankiray aho ka nandray ny filazantsara lay lehilahy, ny zavatra nisy de izao: nibebaka tamin'ny vahontany izy ary nanolo tena marina ho an'ny tompo, satria tsy nisy fiangonana lay toerana, fa any ambanivohitra tsy nisy fiangonana, dia nanolo tena nitady fiangonana hanoloran'ny tena ho an'ny tompo lay lehilahy. Ary zao ny zavatra nitranga ho lay raha matota ho aminy hoe raha ivavaka izany ianao de za tsy atoetra fa veloma ianao fa lasa, de iny tokoa izy ny lasa ary de lasa tokoa. Mazava loatra moa aloha fa tany am'izany tany ambanivohitra nalehako zany dia tsy nisoram-panambadiana kory izy fa io nivadiny tao an-trano tao. Fa eto no olana hoe ahoana ary zany, hoe raha ny tsy mino ny miala aoka izy hiala, na rahalahy na anabavy de tsy voafe am'izany, fa Andriamanitra efa niantso antsika amin'ny fihavanana. Misy fotoana sasany, misy ho iaho fotoana sasany, zay tena rehefa tena manolo tena ho an'ny tompo ianao, dia lasa tsy hity zay alehan'ny vadinao. Tsy zakan'le hoe iara-mivavaka izany, anolo tena ho an'ny tompo zany, tsy zakan'izany. Ary misy fotoana tahak'izany mihitsy, any tsy hity zay alehany, firy taona tsy hity zay alehany, ary renao izy rehefa aveo hoe efa niteraka roany izy any ambadika any, na niteraka anankiray hony izy any ambadika any, nefa mahana vady kely hony izy any ambadika any. Am'izay fotoan'izay ve de omen'Andriamanitra tsiny ve ianao raha ny fanarahanao ny tompo nahatonga azy hiala, ary nahatonga azy aveo izy mihitsy indray ny mangataka divorce mba azony manambady le olo-kafa ary. De zay no aza piarana ity teny eto ty hoe raha ny tsy mino ny miala, na rahalahy na anabavy de tsy voafe am'izany. Inona moa ny dikan'izany? Rehefa miala izy ary lasa niaina tany amin'ny fijangajangana, nanambady olon-kafa, ary tsy hitanao tsony zay anaovana azy, ka nangataka divorce izy, efa niteraka rona telo izy tany ambadika any, na efa miaina amin'ny vehivavy hafa izy any ambadika any, efa nanitsakitsaka ny fanekena ny fanaovana ne izy, ary ny tompo no nilaza raha misy misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana, zany hoe tena napetraky ny tompo mihitsy hoe raha mijangajanga kosa le anankiray ka tsy zakan'le anankiray zany, dia tsy voafe am'izany ho izy na ny lahy na ny vavy. Ny fijangajangana ihany no hany azahoana manaiky ny fisaraha-panambadiana. Raha mijangajanga lay anankiray de azo ekena ny fisaraha-panambadiana araka ny tenin'ny tompo hoe raha misy misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana, fa zany hoe raha ohatra ka noho ny fijangajangana ny sarahana, dia
ny mpino izy de tsy voafehy amin'izany. Zao nefa zany tory tsy milaza hoe dia tsy azoko atao ve miaritra ihany na de mijangajanga aza ny vadiko. Tsy terena isaraka ianao akory. Tsy zany. Tsy terena isaraka ianao. Nefa raha ohatra ka misaraka aminao ny vadinao, mitady fisarahana aminao ny vadinao, noho izy efa mijangajanga sy efa manana vady kely any ambadikany, raha sanatria aza ka misaraka ianareo, dia azonao atao tsara. Azonao atao tsara ny milaza amin'ny Tompo hoe Tompo, izao ny zavatra efa mitranga. Ary mino marimarina fa tsy manameloka anao amin'izany ny Tompo. Fa ny teniny eto de milaza hoe na rahalahy na anabavy de tsy voatery amin'izany, fa Andriamanitra efa niantso antsika amin'ny fihavanana. Raha mety mitoetra kosa ho ihany nefa izy na tsy mino azy, zany hoe mitoetra eo aminao izy, tsy mijangajanga izy, tsy manitsakitsaka anao izy, fa miainao aminao izy fa tsy manolo tena anao ataony. Tsy mety manolo tena izy, tsy mety miaraka mivavaka aminao izy, tsy mety miaraka mandeha manao any am-piangonana izy, tsy mety raha izany nataony, de ozy ny tenin'ny Tompo hoe aza misaraka amin'ny mihitsy ianao. Ary izany zavatra zany ry havana dia ahitantsika ny fahendren'Andriamanitra. Ary noho izany dia mampianatra antsika ny Tompo. Eto am'izao Korintiana 2:7 izao, ny amin'ny hanajanao ny tokantranonao, ny iainanao miaraka amin'ny vadinao, vady tokana ihany ny vadin'ny kristianina. Iainao mahatoky miaraka aminy izy. Raha ohatra ka selibatera ianao ho izy na mpitondra tena, tsaratsara aminao kokoa ny mitoetra tsy manambady, nefa raha tsy maharitra ianao fa te hanambady, dia tsy fahotanao ihany koa zany. Saingy zavatra anankiray de ny hoe raha ohatra ka niova fo kosa ianao, raha vao niova fo ianao, ka ny vadinao mbola tsy niova fo, nefa tsy manitsakitsaka anao izy, fa izy tsy mety mivavaka miaraka aminao fotsiny, de tsy tokony hisaraka aminy am'izany ianao, fa tokony hiaraka amin'ny hatrany. Fa raha ohatra kosa ka miala izy, lasa izy mijangajanga, lasa izy manitsakitsaka anao, raha zakanao ny miaraka mipetraka aminy, raha tianao izy ka te hivavaka ianao, efa nahita zany ary havana. Betsaka ny vehivavy tena efa nitsakitsahany vadiny mihitsy izy, kanefa de nivavaka ny nataony, satria fantany fa iny vadiny iny dia efa navidin'ny Tompo tamin'ny rany ihany koa, de nivavaka ny nataony. Mahafaly de zao, naveriny Tompo soamatsara ihany reny vadiny efa nandao azy reny. Misy kosa nefa ny sasany, tsy niverina le lehilahy fa lasa tany, dia tsy manome tsiny azy Andriamanitra, satria efa nanapaka ny fanambadiny tamin'ny fijangajangana izy. De niraisiny fotsiny tenin'Andriamanitra hoe rehefa lasa moa izy, ataoko hoana moa no anera azy iveriny eto amiko, ary rehefa nanambady 2-3 any izy, nangataka divorce izy, de nanaika ataoko hoana moa. Hoy ny Tompo hoe raha ny tsy mino ny miala, aoka izy hiala, fa Andriamanitra efa niantso antsika ho amin'ny fihavanana. Enganie zany fanazavana tsotsotra nefa zavatra lehibe zany, dia hiainanao amin'ny maha-kristianina anao. Ka raha sanatrika mbola tsy voavonjy ny vadinao, de tsy ho kivy anao fa hivavaka ho azy, raha mbola miara mitoetra aminao izy. Ary na sanatria aza moa ka manao miditrany any izy, Andriamanitra ny mamerina ny maditra ho eo aminao hoe minoa, fa marina ny voasoratra hoe minoa an Jesosy Tompo de ho vonjena ianao sy ny ankonanao. Hivavaka isika. Misaotranao zay raha eo noho ny famondramponao sy ny fitiavanao, satria tena mazava aminay ny teninao. Fa hay ve ny fitsipika mikasika ny fanambadiana de nataonao mazava ao amin'ny teninao, tokana ihany ny vadinay. Izany ihany no fitsipika nataonao hatrany am-boalohany. Mifona aminao zahay Tompo, fa raha am'izao fotoan'izao moa zany fanambadiana zany de zavatra efa tsy de misy dikany tsony zany, ary fonanay aminao fa na dia ao amin'ny fiangonanao asa de mbola misy ihany tahaky ny tany Korinto zay miaina amin'ny fijangajangana nefa ao amin'ny fiangonanao ihany izy. Mifona aminao azy reny zay, ary mangataka aminao mba hanome fahasahina ny mpitory ny filazantsara, hanambarany marina sady hiaina amin'izany fahamarinana zany. Vavaka aminao manokany zay ho an'ireo kristianina manana vady tsy mino, mangataka aminao zay Tompo mba hampahery ny finoany ianao, hampatanjaka ny finoany ianao ka hanome toky azy, fa marina zay nambaranao hoe
minoany jesosy tompo teo vonjeny ianao sy ny ankonanao ho tanterahinao amin'izy reniny izany teny fikasanao izany. Ary reo rehetra miezaka hijoro araka ny teninao ho mahatoky amin'ny vadiny mba hisiny filamianao tokantrano sy ho voninahitra sy anaranao, dia ianao Kristy tomponay no anoana sy hanampy azy reny isanandro mba ho voninahitra sy anaranao izany tokantrano izany. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana. Zay rehetra ty dia naterak'Andriamanitra, sadiko mahalala n'Andriamanitra. Izay tsy tidia tsy mahalala azy. Ry malala aoka ho tsarovatsika fa avy amin'Andriamanitra ny fitahiana. Zay ho fitafy na koa zay ho sotro